Falitavana aminao any tokantrano andray ny tenako amin'ity alarobia ariva ity manasanao ihany koa anakampandarintsika hatramin'ny farana ny tenako. Hitantsika manao fisarihana fa 300 kombi million 450 ary ny fisarihana fa 740 kombi canon 535 miarabanareo rehetra izay nahazo tamin'izany ny tenako ary avy kotonona aminao ihany kosa nefa nivalan'ny fisarihana raha ny tombo kombi million 450 ny 14 16 27 ary 37. Nivalan'ny fisarihana tao amin'ny kombi canon 535 kosa dia ny 9 13 23 24 ary ny 34. Raha fitina fomba tsotsotra moa dia ohatrany hoe tsotra kely le chiffre ohatrany hoe za ve dia tsy nahazo an'izany tany tokantrano tany hoy ianareo kanefa dia manentana anao ary izahay ilalao ny combinaison maromaro amin'ny vidiny 2,000 monja raha toa ianao ka mbola tsy mahay filalaovana ny loto mihitsy ny hatramin'izay dia misafidy isa 10 ao anatin'ny 530 monja ianao vantany vao mahita roa ianao dia efa mahazo totona amendrantsika amin'ity an'ity dia ny 21 510 500 ariary vitantsika ny amin'ny tapany fahatelo taky mahazatra moa fisarihana izay fa zao aloha tsika dia hitotika kely amin'ny tapany voalohany azaka azy tsovaly. Bet 261 dia manolotra anao fétiche le fianakaviam-beny ireo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet. Tsy fanao mividina $1,000 te hilalao safidira karatra fétiche izay misy ary miloko folo kikisy sy moramora amin'ny faritra 5 manodidina ny karatra ao. Raha hitanao anatin'ireo faritra ireo ny laharany karatra ao dia ho azonao vola misoratra eo ambaniny. Lalao mora kely nefa mety azahoanao hatramin'ny 2 tapitrisa ariary be zao. Koa inona tsony ny andrasana ary manatona ireo toeram-panjara Bet 261 fa miandranao ireo tapakila mahazo. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, sambatra izy. Mahazo, sambatra ery. Ny kosatsika ho amin'ny rapito dia tanteranao Paris Vincennes prix de Salvanac arahantsika amin'ny 410 eto an-toerana. Course atelier mirefy 700 metatra moa izy io code à gauche ary 14 partants. Ny base tsika amin'izany dia ny 11 Tony Le Bellé, ny 7 kosa dia Jean-Michel Basir. Ny belle chance tsika moa eto dia ny 2 Franck Nivara, 4 Ronan Derieux ary 13 David Thomas. Ny outsider tsika kosa dia ny 9 Franck Ouvry, 14 Eric Raffin ary ny 1 Chorne Goup. Dia le 7 tsika dia ny 8 Bézier, ny 3 Gabriel Gélormeni ary ny 12 Rochard. Ny favori tsika kosa dia ny 7 Jean-Michel Basir, 11 Tony Le Bellé ary ny 13 David Thomas. Ny coup de cœur tsika dia ny 5 Mathieu Abrivard. Ary ny qualité type tsika kosa dia ny 11 7 13 5 ary ny 2. Inona marina ary no ataon'ireo lehilahy rehefa tsy miasa? Tsy izany kosa e! Milalao Quintet 261 zareo. Milalaova mandritra ny herinandro ary mahazo mihoatra ny 10 tapitrisa ariary ny tontony izay tsy hitsatra ny hiakatra isanandro. $3,000 monja ny fandraisana anjara Quintet 261. Ilay lalao ho an'ny enjana. Sambatra ery sambatra izy. Mahazo, sambatra ery. Ao anatin'izay sopapany azaka zovaly izay agnatsika fa hivalika kely amin'ny Quintet 261 kosa ny kosatsika ao amin'ny rapito dia tanteranao Paris Vincennes prix de l'or d'Ernaud arahantsika amin'ny 10 ora eto an-toerana course atelier mirefy 700 metatra moa izy io type ny piste tsika dia marche fer ary 14 partants. Ny base tsika reto dia 5 Robin, 9 Eric Raffin. Belle chance tsika kosa dia ny 1 Andrien Lamy, 2 Maillard ary ny 11 David Thomas. Ny outsider tsika dia ny 8 Garondo, 6 Ronan Derieux ary ny 10 Etienne Dubois.
dia le C-ntsika kosa dia ny 80 ny Cote, ny 3 Maillard ary ny 7 du Val d'Estaing. Favori antsika kosa dia ny 5 Robin, 9 Eric Raffin ary ny 11 David Thomas. Coup de cœur antsika dia ny 9 Eric Raffin. Ary ny quinte antsika ho ampirapiditra kosa dia ny 5, 7, 11, 2 ary kosa ny 3. Inona marina ary no ataondreo lehilahy rehefa tsy miasa? Tsy zany kosa e! Milalao quinte 261 zareo. Milalao mandritra ny herinandro ary mahazo mihoatra ny 10 tapitrisa ariary ny tontony izay tsy hitsatra ny hiakatra isanandro. 3 ariary monja ny fandraisana anjara quinte 261. Ilay lalao ho an'ny enjana. Ho fanomezana fahafapoan'ireo mpilalao pady multipla eto amin'ny Sportybet, milalao lalao roa farafahakeliny ary mahazahoa cashback aty averina aminao ny volanao raha toa ka ray ihany ny diso. Raha toa ka mihoatra ny 25 fitambaran'ireo koty lalao mariny dia averina aminao ny volanao. Raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avy 2 izany. Raha 60 dia hitombo ny 3 ny volanao. Raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 10 izany. Raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao. Raha 750 dia hitombo ny 10 bezao. Raha mihoatra 950 kosa dia hitombo 100 izany. Manomboka izao ary raha misy diso iray ao anatin'ny tapakila pari multiple dia mahazahoa cashback miaraka amin'ny Sportybet. Toga eto amin'ny fotoanany fanatanjahantena kosa antsika avy hatrany dia atolotra anao ny match izay azonao lalaovina ao amin'ny rapitso. Ohatra roa ihany ireto atolotra anao ireto fa maro dia maro moa ireo Sportybet azonao hisafidianana eny amin'ny Bet 261. Athletic Bilbao ifandona amin'ny Real Sociedad. Eto tsika dia misafidy ny Real Sociedad. Ny faharoa kosa dia Osasuna ifandona amin'ny Deportivo Alaves. Eto antsika dia maka ny Osasuna. Raha na fifampitombontsika moa kotin'izy ireo dia manome 5,32 apitombona ilay vola iray alariary dia mahazo 53 200 ariary toa ka marina tsy misy diso izy ireo. Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny Bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 70 miliara ariary be izao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara, mihoatra ny 70 miliara be izao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball, mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Tolotra vava be hoanao izy atolotro Lotobet ny Bet 261. Indroary, Loto Combi Million 4/50. Izay manolotra vitana bebe kokoa anao. Fisariana numero 4 anatin'ny 10. Mahita numero ray dia mahazo. Mba hampitomo ny vitanao dia afaka milalao numero 10, na 1, na 7, na 8. Anjaty tapitrisa maro ny vola mety ho azo isanandro amin'ny Loto Combi Million 4/50. Ny fisariana dia ho atao mivantana eny amin'ny Casino Fimarolia ori ny fisariana ny Loto Combi Cagnotte 5/35. Lotobet, mbiodina ny vinta Bet 261. Mahazo sambatra ery. Sambatra izy. Mahazo sambatra ery. Toga eto amin'ny fotoanan'ny loto kosa antsika tompoklasy okivay. Miandratsika amin'izany moa ny totona 21 510 500 ariary. Dia tsy andrelantsony ary ny tenako fa ireo zavetrana fisariana eo amba mifanaraha-mason'ny police de jeu. Raha toy ihany koa ianao ka maniry na mangetaheta te hijery mivantana fisariana, azonao atao tsara mijery mivantana aty amin'ny Casino Fimarolia miaraka aminay isanandro amin'ny 4 ora sasany sy diso ety Antaninarenina. Ny valan'ny fisariana atao amin'ny Combi Million 450 dia ny 37, 50, 24 ary 45. Ny valan'ny fisariana atao amin'ny Combi Cagnotte 535 kosa dia ny 3, 29, 1, 10 ary ny 4. Dia izay ary no azoko natolotra indray tamin'ity ity. Mankasitraka mankatelanao nanaka ny fandaharana hatramin'ny farany ary dia mametraka ny veloma mandram-piao no amin'ny rapitso indray veloma toa.